atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Indro tamy ilay tompo mahery eo an-tagnany ny fanjakagna sy ny fahefagna ary ny voninahitra. Faly magnano mbalatsaratsika jiaby eo ve mpagnaraka tsy tapaka ary mpankafy ty onjam-peo mamitsika indrindra ty dia ny radio Fagniry amin'izao fotoagna izao ty. Toloragna fiarabagna tsika tratran'ity alahady ankalazagna ny epifania na ny tsehoan'ny tompo tamin'izao tontolo izao. Omezan'ny eglizy loha hevitra tsika amin'ity fankalazagna ty dia ny hoe izao tontolo izao no irin'Andriamanitra ho eglizy fianakaviany. Ke arak'izay ry kristianina avagna tsy olombitsy no nantsony tompo agnatiny azy fa ny firenena rehetra hita ambany masoandro ary solon-tegnany ireo mahatsy fahiny teo agnatrehan'i Jesosy Andriamanitra teraka tagny Betlehema. Koa alohantsika hivavaka mba ho vokatra ny asa rehetra ikezagna eran-tany itomagna ny olombelogno agnatogno izy Andriamanitra pahare sy mpamonjy atsika. Oregnitsika amin'ny tenin'Andriamanitra rosy ny eglizantsika niany ary ny famelabelaragna io loha hevitry io arahiny fampianarany archevêque Ray aman-dreny i Monseigneur Benjamin Marc Caramarson. Boky izay ampaminahy nalaigny tamin'ny toko faha-enimpolo. Mitsangana ka mamirapirata ry Jerosalema fa miposaka ny fahazavanao ary miposaka eo aminao ny fahazavan'ny tompo. Indro ny aizigny fa manarogno ny tany ary ny aizim-pito manarogno ny firenena, fa ny tompo kosa no miposaka eo aminao ary ny voninahiny miseho eo aminao. Mandroso eo amin'ny fahazavanao ny firenena ary ho eo amin'ny famiripiratany fiposahanao ny mpanjaka. Atopazo magnodidigny ny masonao ka jereo izy rehetra mivory mankaty aminao. Ny zanakao lahy tamy avy lavitra, ny zanakao vavy entigny androtroana. Ahita izany ianao amin'izay ka ho miramiragna, hibitaka sy ravoravo ny fonao, fa hivantagna aminao ny areny ranomasina ary ho tonga ao aminao ny rakitry ny firenena. Ho rakotry ny angamena vava zavontany mba mindrameva avy any Madiana sy Efa ianao. Ny any Saba rehetra ho avy hitondra volamena sy emboko magnitry
ary tory fideragnan'ny tompo. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaoragna ne Andriamanitra. Taratasy ny masindaha-Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Efezy. Ry kristianina havana, aoka orenareo ny fanambarana ny fahasoavan'Andriamanitra izay nomenay ho anareo, izany hoe ny fanambarana nampahafantarana any zava-miafina izay tsy mbola nampahafantarana ny zanak'olombelona tamin'ny taranaka tany aloha, toy ny nanambarana azy ankehitriny tamin'ny apôstôly masina sy ny mpaminany ao amin'ny fanahy masina, dia izao: ny jentily dia tonga iray lova sy iray tena ary mipiombina ny fampanantenana amin'ny jody ao amin'ny Jesosy Kristy noho ny noany ny evanjely. Izany ary ny tenin'ny tompo. Isaoragna ne Andriamanitra. Boky ny Isaia mpaminany. Ampionony ny vahoakako, hoy ny Andriamanitra reo. Mitenena amin'ny fony Jerosalema ary ataovany tsoavo aminy, fa tapitra ny fanompony, voahonitra ny elony, voarainy tamin'ny tanan'ny tompo ny indroaheny valiny fahotany. Injany misy feo miantso hoe: misava lalana any anefitra ho an'ny tompo, manorena arabe any an-tany lavavolo ho an'Andriamantsika.
Oka ny lohasaha rehetra asandatra, ny tenim-bohitra amankavoana rehetra etre, ny avo anjary tany lemaka ary ny vatomideza ho lembalemba. Dia iseho ny voninahitry ny tompo, ka ho hitan'ny nofo rehetra tsy ankanavika fa ny vavan'ny tompo no efa niteny. Injay misy feo manao hoe miantsoa. Dia nisy namaly hoe ahoana no antso ataoko? Ahitra ihany ny nofo rehetra ary tahaka ny voan-javatra hinan-tsaha ny hatsaran-tarehiny. Maina ny ahitra, malazo ny voniny rehefa seran'ny fofinain'ny tompo. Eny, ahitra ihany ny olombelona, maina ny ahitra, malazo ny voniny fa ny tenin'Andriamanitra aharitra mandrakizay. Miakara eny an-tendrombohitra avo ianao, izay mitondra ny teny soa ho an'ny Siona. Manandrata feo mafy ianao, izay mitondra ny teny soa ho an'i Jerosalema. Manandrata feo fa aza matahotra. Lazao amin'ny tanànan'i Joda hoe indro ny Andriamanitrareo. Indro fa tonga ny Tompo Andriamanitra amin'ny heriny, ny sandriny mampiasa ny fifehezana. Indro fa miaraka aminy ny valisoa avy aminy ary ny tamby homeno eo amin'ny lohany. Toy ny mpiandondry miandrina ny henondriny izy, handray ny zanak'ondry amin'ny sandriny, hitondrany reny eo an-trotroany ary androaka moramora ny mampinono. Izany niary ny tenin'ny Tompo. Isorana ny Andriamanitra. Alleluia, mavelomo. Alleluia, tena fiainana. Alleluia, mavelomo. Alleluia, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Alleluia, mavelomo. Alleluia, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana. Evanjely masina soratan'ny Masinda Matio ao amin'ny toko faharoe. Rehefa teraka tao Betlehema any Jodea i Jesua tamin'ny andron'ny Herôda mpanjaka, dia indreo nisy majy avy tany Antsinanana tonga tao Jerosalema nanao hoe eza ilay mpanjakan'ny Jody voateraka. Fa efa nahitany kintany tany Antsinanana izahay ka nankaty mba hitsoka azy. Raha nandre zany i Herôda mpanjaka, dia taitra izy mba amin'ny Jerosalema rehetra ka namory ny lohan'ny mpisorona rehetra sy ny mpanorandalagna tamin'ny vahoaka izy ary nanontany azy hoe eza no teraka i Kristy? Ary hoy ireo taminy, o Betlehema any Jodea, fa izao no voasoratry ny mpaminany. Ary ianao ry Betlehema tanànan'i Joda, tsy ianao no kely indrindra amin'ny renivohitry Joda, fa avy ao aminao no ivoaka ilay mpanjaka izay fehan'ny Israely oloko. Dia nalain'i Herôda mangingina ny majy no adiadiany fantatra ny andro nisehoan'ny kintana taminy. Ary naniraka azy ho any Betlehema izy nanao hoe andeha ao fotopotory tsara ny amin'ilay zaza. Ary rehefa hitanareo dia ilazao aho mba hankanesako any koa hitsoka azy. Ary rehefa nandreny teny mpanjaka izy ireo dia lasa. Ary indro ilay kintana hitany tany Antsinanana fa nialoha azy ambara-pijanonany teo ambonin'izay nitoerany zaza. Faly dia faly izy noho nahita ny kintana. Ary rehefa tafiditra tao an-tragno izy dia nahita ny zazakely sy Maria reniny ka niankoka nitsoka azy. Ary noho nefa nisokafany ny fitoeran-drakiny dia nanolotra fanatitra ho azy izy dia volamena sy emboka manitra ary mira. Ary rehefa nitoroan'Andriamanitra hevitra tamin'ny nofo izy ireo tsy hiverina any amin'ny Herôda dia lalan-kafa no nalehany nody ho any amin'ny fonenany. Izany ary ny tenin'ny Tompo, dera ny ho anao ry Kristy.
havana mbola ao anatin'ny fankalazana ny noely tokoa isika izao. Noely Andriamanitra miseho amintsika, Andriamanitra eo anivosika, naverimberisika zay tamin'ny fankalazana noely. Ary izao fetiny epifania ny nisehon'ny Tompo dia mbola noely, satria Andriamanitra miseho amin'ny vahoakany izay ny noely nankalazaisika teo. Niseho tamin'ny vahoakany izy, ilay vahoaka feno fahasorana, feno fahamarinana, feno fanetretena, dia ary Maria, ary Josefa, ireo mpiandrondry, ireo zay nandray azy tahaka ny ary Joany Batista. Fa ireo feno avonavona, feno fialonana, feno fanilikiliana dia sy afaka nandray azy. Hitantsika zany leo mpandray vahiny sisy toerana ho anareo ato, tahaka ny ary Heroda zay namono azy. Izay ny vokatry ny tsy fahizasika mandray an' Jesoa, vokatry ny fialonana, vokatry ny avonavona, dia hatramin'ny famonoana aza ny hafarany, ary famonoana ny tsy manatsiny. Fa amin'izao epifania izao kosary dia zay ankalazaisika an'i Jesoa eo anivosika, dia mampibaribary fa sy ny vahoaka n'Andriamanitra fosiny tadiavin'Andriamanitra, fa ny olon-drehetra no irin'Andriamanitra ho fianakaviany, ho eglizy olona velona ao aminy, ho olo raika ao aminy, ho fianakaviana ray ao aminy, ho fianakavian'Andriamanitra izao tontolo izao. Ary dia izay no ambarany Isaia mpaminany amin'ny vakiteny voalohany: misangana ka mamirapirata ry Jerosalema, fa miposaka ny fahazavanao, ary miposaka eo aminao ny fahazavan'ny Tompo. Indro ny aizina fa manarona ny tany, ary ny Ezipito mandrarona ny firenena, fa ny Tompo kosa no miposaka ao aminao. Ary dia izay ilay Jerosalema, tanàna masina, tanàna ny fiadanana, ka ambaran'izao fetiny epifania izao, i Jerosalema zay i Jerosalema vaovao zay hitondra fiadanana ho ansika tokoa. Ka ingany izao fankalazasika ny epifania izao anampy asika iombona bebe kokoa, ary dia izay no tena mondialisation, ary dia izay no antondian'i Jesoa ampiombona antsika ao aminy. Ary dia izay no ambaran'ireo mazy zay avy any Atsinanana namakivaky ny firenena maro andeha any Betlehema isaoka ny zanak'Andriamanitra, ka izy ireo nandalo ary dia niezaka. Ary ny fampianarana azosika sotonina sahady dia izao: sy ampy niezaka ataosika, ilaina niezaka, ilaina ny effort, mila angovo, mila fahaizana ny fandaliana-pinoana, fa ny tena ilaina dia ny fisolova ny fanahy masina. Izay no ambaran'ilay kintana izay nanoro lalana an'ireo mazy. Mila fisolova ny fanahy masina isika. Matetika isika mieritreritra fa araky ny famakisika ny tenin'Andriamanitra, araky ny ezaka ataosika, ilaina ho iaho reny. Ary za mampirisika ny fianakaviana samy manana baiboly andalianasika an'izay lalakombana izay. Fa raha tena hita ny lalakombana isika dia ekeo ny fisolovan'ny fanahy masina. Ka izay no ny fampianarana azo sotonina avy amin'ny reto mazy reto. Nanaiko taritiny kintana izy ireo ka tonga tao Jerosalema, nanontany ny Heroda. Hitasika ny valiteny, aza matoky ny olona maro samihafa isika, fa matoky isa kosa ny fisolovan'ny fanahy masina, ny fampianaran'ny eglizy. Ary dia izay no maha-katolika asika, atoron'ny eglizy asika ny lalakombana. Ny Heroda dia mametraka fanontaniana ary tady amitapitaka azy indraindray, fa nisy lovon'ny fanahy masina ireto mazy ireto ka tonga tao Betlehema. Fa sy voavitaky ny Heroda izony, Heroda zay mpandanga, zay mpanjakazaka, mpamon'olona ho isika teo, marina feno fanontaniana izy, kanefa sy vonina ibebaka, satria feno avonavina, feno fialonana, feno fitiavatena. Ka izay indrindra mbola maro reny amin'izao, ka
izay nosy mainsy ataosika mba hibebaka isika nibebaka ireo mazy sy nanaraka ny torohevitra ny Heroda izy fa lasa nanaraka ny kintana ka nahita ny zanak'Andriamanitra dia ho indrindry Matio ao amin'ny evanjely faly de faly izy ireo no nahita ny kintana ary rehefa tafiditra tao an-trano izy dia nahita ny zazakely sy Maria ka niankoaka ny saoka azy. Izay tokoa ny hafaliana rehefa miona amin'i Jesoa. Besaka ny manontany ahoana ny ahafantarana fa miona amin'i Jesoa, nahita ny asany fanahy masina isika feno aravona, feno hafaliana, mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Hoy Masindahy-Paoly amin'ny Filipianina, tany an-tranomaizina izy tamin'izay kanefa niona tamin'i Jesoa ka ilay hafaliana feno fiadanana izay no hitany reto mahazy reto raha nahita ny Jesoa izy ilay fiadanana nampanantenainy ny Andriamanitra tamin'ny hirany Gloria, fiadanana ho an'ny olona sara sitrapo ireto mahazy reto. Ary profin'izany dia nafoy ny tena sarobity tamin'izy ireo izy telo dia ny volamena manambara ny mahampanjaka, ny emboka masina izay manambara ny Mahandriamanitra, ary ny mira izay fanosorana an'izay olona ambony indrindra rehefa tonga ny fotoana amin'ny fahafatesana, fahafoizana. Izay ny fampianarana fahatelo, ary izay koa ny manambara fa nahita n'Andriamanitra tokoa ianao. Endrisika izany amin'ny tantarany Zake, endrisika izany amin'ireo izay rehetra niona tamin'Andriamanitra tahaka ny Abrahama, tahaka ny Paoly. Fahafoizana manambara fa miombona amin'Andriamanitra ianao ary dia manolotra ny tenanao ianao, manolotra izay sarobidy aminao ianao, ary izay midikany fanaovana ny voady sy ateriko alao ny voady fa fahafoizana. Ary dia izay ny fiainana maha-kristianina sika, ary engany amin'izao taom-baovao izao, amin'izao fidirasika amin'ny filan-kevitra pastoraly izao, samby vonina isika nafoy ireo mazy ka fampianarana ho antsika zay. Raha tiasika ho Noely mandrakariva ny fiainansika, raha ho tiasika ho epifania tokoa ny fiainansika, dia oka isika afoy. Ary rehefa mahafoy tokoa isika araka ny voalazan'ny Masindahy-Paoly amin'ny vakiteny faharoa, dia tonga iray lova sy iray tena ao amin'ny Kristy, izany hoe olo raika ao amin'ny Kristy tokoa isika, ary dia miroso lalindalina koa amin'izay fiainana maha-EEV isika izay. Ary dia tanteraka tokoa ireo fenkevitra tamin'ny filan-kevitra pastoraly, izany hoe katolika aho ka alaliniko ny finoako, katolika aho ka iainako izay inoako, katolika aho ka raisiko an-tanana izay inoako, katolika aho ka zaraiko amin'ny hafa izay inoko, katolika aho ka ankalazaiko izay inoako. Ka tanteraka tokoa ny maha-génération mpanorona ansika. Ry Jesoa Tompo, tsy olombisy no nantsoinao anatonanao fa ny firenena rehetra eto ambany masoandro, ary solotenanay ireo mahazo fahiny teo anatrehanao. Ka indreto izahay ary ampio mba ho voalohany anaraka ny fampianaranao, anatanteraka ny sitraponao, satria anao ilay kintana manala ny aizina eo amin'ny fiainanay. Ampio ary zahay ahitanao mandrakariva ka vonina afoy ho an'ny hafa, hikasaka ny soiombonana. Ka amin'izay dia ho génération mpanorona tokoa izahay, hoe Eglizy olona velona manorona Eglizy tranon'Andriamanitra. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho atsika sandry vaky.
siasatsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itoantsika sandrovaky siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantongo tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagnivo.